Manoloana ny fanahian'ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny sakafo sy ny fambolena na ny FAO momba ny tsy fampitsakafo any Atsimo dia nanamafy ny ministra eo anivon'ny fiadinan'ny Repoblika misahana ny fambolena sy ny fiompiana fa miomana ny fitondram-panjakana ahafana miatrika ny mety haintany any Atsimo. Efa fantatritsika io, efa fantatritsika rehefa miasa amin'izany. Ety amin'ny ministère de l'Agriculture sy élevage zao efa nametraka amin'ny paikady rehetra napetraka ny daholo ny fitaovana ny tracteur satria vao mariky ny fa hisy orana kosa nefa iny amin'ny fin novembre iny ka raha vao avy orana dia efa ataontsika vonona eo ny masomboly ny fanjakana miasa amin'ny tany amin'ny tracteur ananany ihany dia ny mpamboly zany miara misalama zay satria mila valiteny ary mila fametrahana an'ireo stock atao hoe prédisposition na stock amin'ireo lay sakafo tokony mena amponina satria fantatra fa valy zao zany le ahitany teo aloha tsy afaka namboliny olo zao le izy ny valy dia miditra ao anatin'ilay fotoana novembre le période de souduretsika iny nefa tsy nanana vokatra efa miomana amin'izany tsika fanjakana tsy niandry nefa oatsika amin'izany fa efa miomana amin'izany tsika mba ahafahantsika miatrika ary indrindra izy adinitsika dia mametraka an'izay rafitra ataoko hoe rafitra maharitra zay tsika zahoantsika mandresy manombotra amin'ny fotony araky ny baiko men'ny filoham-pirenena any resaka manahirana ny Atsimo.